Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ankasitrahana trano fiarahanao amin'ny trano kalan'ny Le Coeur et la Voix de Madagascar. Mbola marefo ny fahasalamana eto Madagascar. Enina amin'ireo aretina 70 tsinotsino havana no mbola mandripaka eto amin'ny nosy. Aretina izay efa fongotra any amin'ny tany mandroso. Distrika ara-pahasalamana 8/60 amin'ireo 20/100 misy ohatra izao no mbola ahitana ny ongobe na filariose lymphatique. Na eo ihany koa aza ny ezaka efa vita amin'ny ady atao amin'ny abokana, dia olona maherin'ny arivo isan-taona ny mbola tratran'io aretin'io. Manoloana izany no nandrafetana ny drafitr'asa nasionaly hiadiana amin'ny aretina tsinotsiniavina. Mitondra ny tsara ho fantatra mahakasika an'izay ny dokotera Andrianarisoa Samuel, tompona andraikitry ny aretina tsinotsiniavina eo anivon'ny OMS Madagasikara. Ny fanapahana drafitr'asa nasionaly hiadiana amin'ny aretina tsinotsiniavina na malaza propagande. Io moa izany dia fondrona aretina maromaro izay navondron'ny OMS no anankiray ny fomba entina miady aminy satria ireo aretiny ireo dia aretina tsy fahita ntsony any amin'ny tany manamarosy manankarena fa mbola fahita kosa dia tany lahatra ary tsy dia misy miraratsy ireo aretina ireo. Saraka navoly aretina zany a dia ireo aretina izay atao hoe azo soroana sitrapona amin'ny alalan'ny fizarana manamofobia ny fantatsika amin'izany ny filarosozy natakevinano ny filariosy lefatika na ny obe a ary ny kankana retraretra isan-karazany ao anatisinay mivelona dia ny sokatsy faharozany a dia ireo aretina hitsaponany olona tsirairay izay voany kosa dia ao anatin'izany ny abokana ao anatin'izany ny arombotana ao anatin'izany ny sistiserkozy a ary ao anatin'izany ny peste ka ity androany ity zany a dia fahafantarana hoe misy zany drafitr'asa zany a ary ilana ny fanetsehana ny tompona andraikitra rehetrarehetra mba hitondra ny fandraisany anjara ny zara-bikiny zany a indrindrindra amin'ny fambatsim-bola oentina miady andreo aretiny ireo satria ny OMS zany a dia mitarika ihany zany amin'ny fandrafetana ny drafitr'asa io a ary miantoka tanteraka atao hoe ho anatin'ny dimitaona farafahakeliny a ny fanafody oentina miady amin'ireo aretinareo a tsy atolotra ny fanjakana malagasy a manay foana isatona. Manahoana ny tetibola azo Madagasikara eo amin'izay sehatry ny aretina izay eo amin'ny OMS moa zany dia tsy mpamatsy vola fa mpamatsy ny fanafody a ary ny fanafody ireo a isatona dia matratra amina miliaranariary miara maromarona anariary isatona. Ny tetibola moa dia zareo amin'ny ministeran'ny fahasalamana angamba no tena mahafantatra hoe otrinona zany no ampelatanana ary otrinona kosa ny tsy ampy satria marobe zany dia mbola tsy ampy ny antony fanaovana an'izao fionana androany izao mba hahafahana mampasia manentana ary mampirisika an'ireo mpiaramondinankona mpiaramondinankitra hafa mba hahafahana mamatsy vola an'izany tetikasa zany a hahafahana miady araka ny vidimisy amin'ny ho aretina.